Wa maman Soreya! Wa maman Soreya ô! Wa, ô! Aza hira fa mafagnigny za raha tanà io. Raha misy ino, papa nena voa fiheliko nefa masiaka de. Wa zalahy antegna miditra avy amy varavaragna avy agny zalahy efa hantsiaman-jaza fô raha regny an-tragno ato. Wa atsika baka papa mitaiza ke tao akôry tsy maintsy mangaramany. Aza rô leo eh, reraka za amy raha magnantô i, zahavo regny regny hôvigny zaza jiaby mipetrapetraka regny. Amin'izany legnilegny ny amany tsy hainà raha man Toa mora ambony diovy ny tragno toa tezana. Oa za i mbola vopetraka fô za ty avy nanasa hôvigny aby reve nagnano passe-fond reky eh. Antegna vao miditra avy agny zalahy fa tsisy raha mahafaly am tragno ato. Aa re zalahy nda mody agny eh. Tegna modia amin'inao agny anah moa za tsy nahefa. Ke nidiovigny izy keto ke le za mbala maharegny raha mahimbo magnanjany. Oa ah. Zanakatsika io tamin'ny aligny namany tambony éponge-ntsika ty hay. Fa Magnino za ba- tsara be ny. Izy zany efa za boka tsy mahay manasa éponge. Eh zalahy iry boatinao amin'ny aman-jaza zalahy éponge nividiky lafo boe i. Za tegna tsy maharaka raha magnan'io e. Teo igny tamin'ny herignandro igny afa natapitapy ambony tafotragno ake zy. Avy izy keo aminjay zany nalogno ake koa. Anabka papa za mora maka maka miakatra be magnanjany izy ko zany ka tsika atao akory oa. Aha, aorogno entagna anare roa mianaka, ndao areo mandeha mody agny amin'ny ninao agny fô afa zaza io tsy mamanimany avy agny zay izy vô mandeha mipetraka aminahy ato. Nefa ndriky fitiavana za zay tamza mbola tsy niteraka na saiky Mandeha arô arahigny mandeha arô arahigny am fara avy za zeto miteraka tondrika tana magnani. Ya tamzany baka na mbala tsy niteraka mbala tsy trotraka be magnani fa na ze efa niteraka io eky be zany efa tsisy olo tia ho anao eky akagny efa tsisy olo tokony hanambady anao eky akagny. Na ndriky mbô managna anabavy ary nateraka vaiavy ko ary mamana niteraka anah fa niteraka koa. Ah za tsy mikonty zany eh, ny raha eky anareo amboaro hentagna mandeha fa za tsy tsy atrantsigna maneky eto. Eh izy koa fa zany etanà mot akory enà tompotragno ke tsy maintsy handeha foko zay sy zanako to. Wa aiza zalahy ke antegna fogna atan'olo koragna amy lalagna akagny olo jiaby mahita antegna igny mififify fogna antsiamany fogna mipetaka amin'ny lamba jiaby indesigny mandeha miasa igny. Atsika bka mpafa niteraka na volagna anazy re za vola azahoagna aby zany wa. Ah zany fo ninahy eh! Ahorogno entagnareo are ndao afa zaza i geda tsy mamany mpandriagna are mandeha tô fa mô haratra fogna kidoro anahy io eh! Wa papa zay zany moa fa serie raha Ny naha zeziny ko nefa izy eh. Eh andraso ba semboarina izy tô ô. Wa ary ary mbola tana ino ko moa vilagny reo eh. Wa papa ke za handeha zany tsy hitondra hentagna akato. Are moa olo handeha hagnino moa re andeha akagny. Andeha amin'ny ry mama. Dika zany afa misy vilagny agny fa za tavanena tsy andro ake moa. Na de zany ke za vadinà tagnatin'ny firy taogno ke tsy raha azoko aminà na hely. Zany tsy raha midika hoe are tsy amiagna raha fa hoe ndafo areo atsika tegna hisaraka ko tegna definitive ze zany eh. Ary ino fo raha ndesinay tô ô. Ah ndafo mbola are fa za zy ko geda tsy mety mbola hipody etô fogna re. Zany edy raha ambara reo. Aza adignonà mitonga lamba misy tain-jaza agnatin'ny kovety aka io. Ya ndesiko aby izy reto ô tsisy ambelako ake. Ko tsy zany ny any ariako an-kabone oaigny. Ndeha zahay le maro veloma tiako fogna ndreky enah satria anah voalohany nitirahako. Ya eh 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 veloma aminjareo atanagna agny eh fa raha ambarako anao le maro toy. Nanankory? Ko fa helahela anao agny tsy magnampody raha fa hela. Zah kara fanoroasinao ô! Avy aminjeny kara mbola ela ko anao agny ozy enah manakory tsara be ny. Any le tsy tantiky baka le hampiamanin-jaza i fogna azonao ologno. Zany zany nanoraviko anah miala akato. Ary dikan'izany basy dimy tagno fô zahay okagny tsany? Ia! Na folo tagno tsy raha magnino izay bôka le tegna ilaiko aminazy. Fa tsy fitiavagna lah zany papanay e! Eh tsy haiko eh, zay fandraisanao azy fô maninazy zay zany fa zany. Tohizo lalanareo eh! Ma handeha tokony ah tsy doko aminao eto fa tsy tianah ke. Wa arena andraso bôka, natanao aiza moa copine zaza igny? Ino ko moa raha raharahina zany? Eh sode fô maka tsy haiko zaza igny refa gedageda igny. Ehe tsy haiko e na hena na tsy hena fa copie zany tsy emekena. Ao ao eh eh tsy magnino ô fô alaiky am commune agny raha haiky daty natirahan-zy agny am commune agny za magnamboatra ndraiky haiky fô i koa avy agny. Ndao agny. Ya eh veloma eh. Ehe na tsy atana veloma tokony handeha fogna e. Eh ampidino ndraiky raha koragnina teo ino. Izy fa volagniko tetsy ampody eky. Ya ô tsy magnino ô boriboriko ndesy papango zay magnaraka anah topia vato. Oe, karakory. Manakory moa anao mo? Anao moa ho aiza rô? Eh, hody planakahy. Oa, anareo aza mody eh. Tegna mbola hahandriko ny avy an-tanàgna agny fô aleo sitrany andinigna aminay agny eh. Hahandro, ary moa vadinao? Eish, regny efa reraka fa loso an-tanàgna, regny koa rô toravako tan-tragno tao eh. Oa, raha nitoravana nagnino koa moa izy rô? Tsy za rô reraka eh. Antsy aman-jaza fô fa mankaleo mankandoha, mpangandoha. Zany mbô tianà raha magnanjany koa anao amin'ny place-nà rô. Eh, izy ndraiky koa ny zanako izy diniko fô. Mo, tsy anà baka zany tao any mahatonga anà magnanjany. Oa, Karaha vaiavy heky igny zay iny igny. Eh, za zay. Igny igny io mandalo igny. Ah, igny lavalava igny? Ya ke. Antsôvy jiro. Eh, azo magnaragna isa raha heky. Joséphine koa. Ah, ke dalidaleky aketo izy niany. Antsôvy izy te igny. Oh, oh Joséphine e. Anah kony zegny e. Ah, ahoana? Wa, anah zany kony ragno naviana teto. Afa mody magnano tsy mahay namagna be. Tena tsy tadidiko mihitsy ianao fa iza moa? Ke za ze tena sary tsy hay. Ay, hay ve le maro e. De ahoana? Ehe, milamigny fogna e. Anah fa tsary hitahita anao. Mbala tsika t'Antananarivo tagny fô kony tsika nifankahita e. Zany hoe tolona manao vacances fotsiny fa zay any Antananarivo no tena mipetraka e. Zany? Ie. Dikan'izany zany koa fa vita vacances ianao zegny fa mandeha edy? Ie, efa miverina mihitsy ny ahy ka. Humm. Ary zao izy Josephine eh, izy koa raha mboa mety zany zahy managna raha tiagna hikoraigny aminà. Ay, teneno ary. Ah, sitrany tsika andeha aminà antragno agny eh, sa manakôry? Anà moa miky be. Ie, maika mihitsy ny ahy sady ny tranonao ve tsy lavitra be? Zany raha mariny he leroa iagny. Aleo angamba amin'ny manaraka e. Oa, eh, mbala amin'ny magnaraka koa za zay nefa ty hivolagna zay aminà kle amin'ny magnaraka koa. Andalagna be hoe tsy fivolagnana raha magnanjany e. Ka hitanao za io manko tena efa maikamaika dia zany mahatonga anah tsy afaka mankany an-tranonao mihitsy. Ary zao eh, aleo tsika mbô hiarakaraka hely higiagiaka raha manitsinitsy aroy am bar arô. Andro mafana be io ve? Aleo rahariva e. Eh zalahy eh. Ary izy koa magnanjany efa tonga de aleo potseriko aminah mihitsy ny tegna koragna e. Hay, teneno ary. Zahy tegna tia ho anao Josephine eh, rango atsika t'Antananarivo gna fa afa tiako de na mo tsy sehiky fa mivolagna zany. Quoi? Izao ve ianao vao miteny an'izany? Ia, raha jiaby baka managna fotoagnany. Mahagaga anazy izy iny. Eny e, mahagaga anah ihany aloha satria ohatry ny efa elaela ihany tsika izay ny tany Antananarivo dia hoe aty ianao vao miteny fa hoe tia anah. He eto baka tsika vao tegna mifankahita milamigny fô zah tagny raha juste hoe nandalo fogna. Zany? Ia. Eny e, mbola ho hita eo izany hoe atao ahoana. Fa ianao ve aloha tsy manambady e? Eish! Edresy! Tsy manambady ralehilahy ty. Zany an! Ya! Mety aminao? Paozinao manko ohatran'ny paozin'olona efa manambady izany. Eh, sanatria ny vavanao. Mbala tsy manambady le maro. Zany? Ya! Hey! Ho hitako eo izany e, fa firy ny fotoanantsika rahariva dia. Any aho mety miteny valinteny. Mba mbala hariva na ze hamaly raha volagniko ze zay Josephine zala hatsaragna ny koragna be ze za na megnamegna trôlo jiaby amy lalagna regny. Ie sady saro-kenatra no mbola tsy vonona hamaly an'izany mihitsy koa ny tena marina e. Ao ehe hariva edy e hariva antragno anah agny zah magnantso anah amy telephone. Fa ny tranonao moa aiza tsy haiko mihitsy. Ok ary e, antsoy aho. Ya, numéro nao mbola tsy niova Joséphine a? Ie, mbola tsy niova. Ao, tandremo edy ata messagerie manafo e. Ah, ny telephone-ko tsy maty zany ka. Ya ya, ah, fa hafatra foana zany ah, tiako be ndry. Ndry? Ary ianao zany efa mahay a? I raha moramora ianaragna ake fogna moa. Zay, zay Joséphine e. Ie, rariva zany e. Nankôry rô? Ah, harivariva zay ny kôronay. Oa, kay izy igny mbô tegna tianà marigny. Hum, tiako. Io kôro tantaninarivo tagny zay ro mifankahita. Avy tegna reveky moa. Za moa tsy tan-tanàgna tsy nafaboaka tsara reny. Ah, kay izy igny mô eh mô quartier nazy aketo. Fa nambaran'i anà? Ia, agny mijotso Ambalapamba agny. Zegny? Hum. Kay mankôry zegny izy io anare zaho zegny? Anareo mody ao amy tany misy anao agny fa mbola mô andeha handamigny plan za sy keto hitanao. Za nandany vary fotsy enaha ake forne fa sa mandeha mandro antragno anazy e. Ya, tsy magnino ary za rô fa izy e. Ya ya, andro hafa koa rô. Za mika tegna fa empaka amina tsary mindeha. minday vôla mody an-tragno io e, kôfa agnano tô fô antsika tô za tô hody e le fô ke tsika fa mitso-drano. Ah zala, ambarina môramôra ma zala fitadiavagna vôla tô ihany, izy io kony le mbô hita hely ze mbô nohaniko antsika niany io. Isan'andro hinagna fely be, hinagna fely batata foagna, za tô tsy mahavita zany. Za tô tamin'ny ery mamako tagny tsary nihinagna fely batata fogna ndraiky fely be oy. Ko gnan'i fô tantsika tô za tô hody e! Ya, ke zay baka asa baka tsy de misy aminakahy io, tanà za zegny mbola mipopoka elaela za mandeha mitady asa, tsy maintsy le misimisy hely akato fogna hoaniko antsika ake. Ary enah kofa tsy mahita asa, Avidio agny salon ndraiky télé re hinana agnaty fa za tsy vavita hihinagna fely be ho za aminà. Zany boka problème anah, olo olo mijaly zany tsy maintsy miafy miaigny am mangidy malôha avy amizay vô mahita ny mamy. Efa nivolagny ke de na teo e retra nangala za anah mavelogno zaho za taminah eh le mika mavelogno anah le mika misasa ino edy hasana zeoy. Za teboka niasanesa hely tam tomobile igny lasa voaroaka tam zegny igny ze andro maintany igny lasa sasatrasatra asa za agny. Ke handigny sara zay vao tsika tô hisy hanigny hoanigny anosinosiko tobilinay da magnano docker ny posy akagny kofa tsy mahita hasa ke. Oa zalahy e mbô miafy hely zalahy e docker ny posy zany kony mahafy zalahy zany izy koa marary aminjany za sy magnakôry eky anah ve. Ary koa magnania fô tanà tegna mampiova fagnahanah raha tanà io e tegna marigny zany. Hiova magnakôry moa fagnahinao aminjany? Agnano lalahy moa? Ataovy regniky baka. Ary enah kofa tsy mahavelogno zaza tô tsy maintsy hagnano zany fô na tianah na halanah. Za boka mahavelogno anah za. Mahavelogno za anah za vokisina fely batata ndraiky fely be foagna i efa firy tagno za tsary ndraiky nividianana lamba vaovao reto lamba reto nindesiko avy tamy ray aman-dreniko avy tagny mbola sikiniko amizay fô tsary mahita niveau te za tô tsy tia zany. Ah izy koa karaha zany basy problème anah tsy magnino basy za io tsy maintsy hitaditady hely e. Tsy mitady hely fa mitady be. Amin'ny herignandro taonako fa tsy mahita vola tsy mahavidy lambako. Aletsika mifampitro-drano misaraka agny atsika. Mitadiava vaiavy hafa anah fa za koa mitady lala hafa. Mazava aminah? Aza tazany zalahy e! Za tsy eny mbô tratran'ny tery za hitanah io e! Fahitako anah i bka tegna andany fotoagna za anah i. Za kony koa miboaka amin'ny lalagna regny kony maro lalahy mikekaikaiky zaho e! Ary mahavelogno za koa zany tsy mihinagna fely batata. Fahitako anah i bka tegna misabotazy anjaranakahy anah i. Zany feky raha hitako aminah i. Misabotazy anah magnankôry edy moa ze zany? Izy hitanah ze keikei iny koa. Za tana saritiagna nefa za tsy voavelogna za ndeha hody nefa za tsy ambelana za hinagna rivotra aketo. Ya izy koa zany edy basy za mbô ndiodikodiny hely basy nitaditady vôla akagny e izy koa zany edy alana. Zany e tompony e tanà koa tsy minday vôla tsy mody avy akagny mandria ho agny fô koa fa tsy minday vôla ary tsy minday mbaniny roa aligny ary efa ohatrino moa le hazonazy ake aminazy e ka. Toa misy 700 hely zay nazonazo tarôhogno nitaditady entagna ta bazary kely tao. Hitanà zany 700 zany atsika tô tsy ho ela atsika tô hihinagna rivotra atsika tô ary enah koa tsy mahita vôla mbla za koa hiboaka hitady vôla ary haiky za malaky mahita. Aza misalasala Josephine fa ato ny tragno. Mandro mazotoa mipetrapetraka. Hay, misaotra e! Ary ohatran'ny milamindamina ny tranonao izany a! Wah, izy efa nambarako anao igny hoe ato za za raiky fogna amin'ny tragno ato fa tsisy ologno. Zany antony mbô nanahomako anah andeha aminay ato. Hay, mipetrapetraka ary moa zany ko tsy hanao vahiny. Dia ny tegna ilaiky aminazy eh! Ataovy ohatry aminareo agny anao aminahy akato. Ie, ao fa ataoko ohatran'ny any aminay mihitsy ary. Ekôro, tamagna Monaco mipetraka akato. Mety ho tamana ihany ka! Fa za hoa misy zavatra mba anontaniako anao kely e! Ino moa zy? Ianao ve tsy manambady? Wah! Eh, afa nantaniana zaho tagny kony zany. Zaho tsy manambady. Raha jiaby an-tragno ato tsisy entigna vaiavy, ninaha fô. Aleo ihany manko manontanintany sao dia tafanaonao foana eo ka! Eh, marigny ndraiky kony zany eh! Ary enao moa mbola managna eritreritry hody? Ie, mbola hody mihitsy za io fa mety mijanona rairay volana eo angamba ny any aty. Mo, ary enao koa mipetraka aminahy ato fô ke, mandra-panahody egny. Ie, metimety zany sady haka an'le entana any amin'ny rahavaviko aho dia mipetraka aty aloha za mandra-podiako any Antananarivo. Zay, mety aminahy rô zany e, tegna tiako. Ke anao izy le volagniko teo e, aza misalasala fô avelako hely mbalôha anao moa amble za handeha hely an-dakoziny agny. Hay, ie ndana ary e! Sao dia ary mba hamitaka anah ihany iny le maro iny. Ny tranony ohatran'ny milamina be nefa izy miteny aminah fa hoe tsy manambady. Lehilahy amin'izao fotoana manko tsy manana trano hoe trano milamina zany dia tsisy vehivavy e! Eny e, aleo ihany aloha eritreretina tsara fa sao dia hanadalana fotsiny koa ary izy. Zao rô izy bako eh! Ambarako anà tsara be ny fô hany kôfa masaka anao manjary mandeha mody mô i tanà zahi managna vahiny. Oa rô, kay za zegny any hody amina. Ia, manjary izy kô homagna kebaka anà manjary tsy mampizahay hanigny nalokinao i regninà. Dika zany afa masaka ziveo anà mandiana fô amaregny kô anà mipody etô mô za presque hely vahiny anaha io. Oa ingahy tô, kay zahi mô nanjary mpiasa anà koa rô. Atsika n'olo mpiara miasa. Anao aza magnandraha magnanjany zalahy. Hitanà zah magnaja vahiny. Amaregny zah magnamboatra anangy ana nda mbalôha kôfa masaka hanigny. Ah! Tôly ko masy fa tsy ho arako raiky toy. Sauf que kô misy vahiny anao zah toroavanà. Kôfa misaraka ndraiky anao amin'ny amin'olo tianà, he na manambitamby zah avy aty mandeha migiaka reo. Asa ino tegna tetikinà aminazy? Wah! Oh bako! Anareo aza magnandraha magnan'io edy e! Ingahy koa raha sarotro handaminagna koragna e! Mbô ndraiky tafiriagna moa zah ndraiky nametrapetraka anareo. Atsika aty igny mifagnaraka fogna koa fa misy programa tiantegna hatà. Eh! Ia, zah ndraiky baka ODV fa kay mankôry moa programa tsika avy ake? Atsika natsagna baka nisy pro karaha niboaboaka hely atsika avy eo harivariva. Moa za rô mbola tegna tsy te handany vôla e, tsara haiky aby plan vahiny anahy tô rô, alegnilegny honogno tsara be malôha fandehany mô sô de fogna mirobaroba eo. Aa ary ajanogno edy zegny fô aa za irô tegna tokony mihinagna fô za miala avy eto e, sauf que za tegna efa tsy nagnomagna handoky eky za aminahy igny. Anà rô za magnanjany fô rô io aka fa tsy ampy antsika telo e, olo roa fô hampy an'izy io aka, na de zany ndraiky rô tô mbô misy 3000 hely ndesina hely Anah rô ndà migiaka toaka agny eh. Oa! Handro ry vazeto to, sao mba hanigna tambôko fa direkta toaka rô, anah ro handreraka zaho. Igny mitovy fogna na hanigny na toaka zany samby mavoky fogna. Eh kofa zegny ndraiky izy zay hody sa tegna tiako aminah ndraiky anie za mbô tokony midokidoko miaraka aminare aketo ave izy hody za mbô magnatrika izy mody. Moa za mba tsy hain'ny vavanah rô, anah moa raha kasahagny iny rô, ave ahodikodiny ao akagny akeko rô, na za ke mbala magnamboatra place tsara be ny anah ndriky fa hamango ampitaka. Anareo mi-saute la fenêtre fa mba tsy mandalo mitsakatsaka aminazy agny e! Oa! Anazy ke efa mijikona anao! Ato izay nidirako tadiko ry za tsara saute la fenêtre e! Tsy maintsy lalagna idirako boka tokony hiboahako. Ana ngiahy aza mamalivaly za eto ry ndeha hoalako raha tana anazy ke efa mijikona hilagny fô na de zany tandremo latsaka akagny fôlaka ndraiky edy e! Ya! Ok oarô e! Zaho hiboaka am la fenêtre aketo are maregny are! Ya ya eh tsy magnino ndraiky zany fô Magnantso anah fô zaho izy kôfa raikitry raha. Efa mangirifiry mihitsy maso anah zany mandigny vaiavy igny tsy mety mody antragno zalah ha! Eh tsy adikako baka ho anao hono sasany voatefa maso de hoe oh là là kafire e, oh là là tsy manaja vady e, nefa raha tanjare vaiavy misy ndraindraiky mafagnigny ha! Eh misy andro zalah vaiavy igny e, am firy aligny ma zay? Hum! Efa am 12 aligny raha nirenireny nandeha aiza Caroline ha! Izy neny atako mampitiky fona vazagna anazy niany ty, ela nandrasana za zay fa nanomboka nasesiny ta am fito harivariva mody natekiny am sivy aligny natekiny Amby 11 aligny ze amby 12 aligny eky he asa ino koa fagnodiagna anazy ndraiky ty ndra zany tory tsara be am seza salon aketo misy guerre eto jusqu'à ka fo andro niany. Ah! Leo zany defa variété hely amizay za tsy midoriky. Arôva vanille eh Arôva vanille Ebranakay zaho mila rano yeah Wa veste, Arôva veste. vanille Ha! Izy zany mahazo anao niany ndra aza vonoiko lasite malôha variété mandeha am télé ty. Vanilla miaro vanille Zay. Sakafo sikiniko tennis nakahy ty fa sady vangoko tipaka izy ameko tefa-tsofina izy jusque izy matsoaka fo nifinazy vao zay vao ambelako. Wa veste, ya, nampidirina vaiavy baka antragno aka zanaka tsy mety anokafana varavarana atao hamonjy wa. Reniko ny zany e, namitsikotsikofoka zany e. Ah nampidirako vaiavy? Ya mitsikofokofoka baka za ty. Zay, voafehy tsara gauche ndraiky droite. Ah tsy matsoaka zany, mahazo anao niany. Ao, midira anao. Aha, ary anao atao karaha niposiposy karaha nanikaro. Andeha aiza koa moa na i? Hein, hitanao tsara mihitsy tennis skin koa, zany? Ea. Hein, anao moa Caroline manambady sa tsy manambady? Manambady veste. Veste sa reste? Ino moa fagnontaniagna anah zany e? Za Caroline aza ataonao sary adala io. Efa impiry anao zay mody aligny na natomboko anao sept heures harivariva mody, natekinao huit heures raha igny, natekinao dix heures, niany ty anao minuit eky. Hitanao lera mirimba io sa tsy hitanao? Hitako izy io fa zaho kony mbola nandeha nitaly e. Mitaly? Raha quatre heures anao niala tantragno ty, za vao nivavaka avy tagny efa nivolagna anay hoe haa za mandeha taly folakandro serie io e, quatre heures anao niala teto. Minuit zao, raha nitaly iny loatra zalahy minuit vao hefa. Zay taboka maro olo mitaly iny de avy eo aminjay za latsaka tafara. Aza ankilifahina aza Caroline. Azona hono ny kiraro skin koa sa tsy azona hono? Azoko hono. Firy isan'izy io firy? Ako aky. Anao ty paiko amin'ity anao? Sa ilaina anao vangovangoky tipaka eto ataoko bôla eto anao? Walahy e! Za tsara nandeha tantany hafa fa za nandeha nitaly. Huh! Nandeha nitaly. Fandeferako farany aminao ty. Anao koa mbola mody aligny. Eo koa tsika mahita tohiny. Ary ino ma raha agnaty paosinareo? Zireto baka vola nisomako raha mitaro hagny vola nazonazo kely taro zany soma raha mitaro. Hitanao zany? Teo anao nivolagna hoe nandeha nitaly. Zay koa anao hoe nandeha nisoma rami. Hainao ma ova avy misoma rami rami zany? Hainao dikan'izany? Mankalefa kôlo. Nagnino tsy nisoma raha hafa tany koa? Eh! Hafa koa ekitr'ekitrinà zany edy eh! Ambola raha zany eky Ary enà ka moa fa nandoky? He! Ia fa nandoky zaho. Anaty super ao vary masaka de misy kabaka koa ao. Ary enà io misy jery fogna va to? Ary za mbelako aloha anà hoe za zany andia hihinagna fa tegna tia hihinagna za zany. Farany andiferako aminà ao za niany ty. Koa mbola misy amaray afaka amaray defa mieritrereta anà fa misy bôly agnaty tragno ato. Sakavy ataoko am sisisisiny apetaka jiaby am tragno reto isomatsika reo bôly. Ary mbô ino eky segiko natana ô ka. Zahavo io ao super io kapilanao ao minanaka ao anao. Oh. Oy, kara vaky fôtsy ndraiky e. Ambilady zahako agnatin'ny vilany to hein. Oa, kara tsara maso manta. Tsy mankalefaka zah lalahy. Oa veste. Ah, nankory? Aiza moa raha nalokinao ok. Tsy hitanao ma izy agnaty vilany ao? Indray masaka. De mandoky anah ramatoa ty a, alokiso indray mandeha de maraindray koa vao masaka de eo anao vao homagna. Za tavandrainao andoky ry tsaramaso ndraiky vary hohanina ma amin'ny adalagnanao igny? He! Za fa avy amin'ny hotely za hitanah io. Alokiso io koa tia hihinagna anao. Lalahy tsy manjary ma tena io, tsy manjary tavandra. Mody ato Sirio ô. Ah, reraka zalahy za zany. Ha, arana karaha nipôzipôzy ndraiky anandre. Aiza vola ndesina avy tagny aiza? Ha, i patron-nay ka boka mbola tsy nahazo vola zany mety amin'ny faran'ny vôlagna zany vao mahazo vola fa tsy tsy mandeha isan'andro zany izy io. Efa avy koa ana, atsika tô amina tsy hihinan-kanigny, za tô tsy mahavita mihinagna rivotro, rivotro zany tsy hay hoanigny. Faran'ny vôlagna atsika tô vihinan-kanigny, ambilaba sy zandy hitady vôla, anà koa fa tsy mahita. Ke, ke na moa ho aiza zany anazy io? Ehe, magnaraha avy afara fôna, ze tany mboako arahana. Ary za basy dianso basy za. Anà magnaraha zany moa tsy mahay magnaraha zany magnaraha. Ao za basy gadrako tragno togno ary za boka dignaso za. Magnaraha. Keny moa tany skambo tsangazozy be bazary be keto rô. Araka drôly magnano tsy mahazo ny raha be magnano. Bala mandigny gravazin'ery zalahy akay koa ro zahio e. Gravazy hira le mbô zavagna an-tragno agny. Karaha fa ela baka tsika teto, andro fa karaha hitako may mafana fô. Ha! Zavo hely baka, zavo ino olo mandalo. Ino ko moa razahako? Haha! Tsy ndraiky metisy karaha ndraiky famo igny lao. Igny amy lalana, tsy hitanao izy io? Raha zegny moa karaha vao metimety aminakahy zegny e. Ah, tsy magnanjany edy ne! Anazy ndana mandeha antsôvy izy igny, antsôvy aminahy ato. Aminjay zegny mbô fa vita zegny gravage CD io akato ary mbô fa marindriny aminahy aketo. Zegny ary karaha misy olo ndraiky mizohy farany zegny. Iry ologno raha ologno sendra miara-dia aminazy magnan'io fô moa io tsisy dikany. Anao mikoty zany ndro. Eh sady igny ndray boka tsy magneva olo miaraka aminazy mintsy. Ka zay ndray ato zy aizako fanaovana azy satria misy vahiny aminao e. I raha ologno mandalo vahiny zany rô ino ma kony tiana zany. Zany edy rô mbola hoany fô moa rarake na photo. Anah boka milatsilatsaha afarafara ka gninah fa za magnano fampitantgna aminahy ke anareo tsy azahoantsika vôla fô raha tana io. Ketsika toa moa ho aiza tsika io. Anah koa fa tsy hagnaraka zah anah mimpody any e! Mangelingeligny fô ndraiky fivolagnana anah boka za minenigna aminahy fa magnaraka be faraka fôna. Ary za koa fa mikoragna amin'olo anah edy magnano sary mandehandeha milatsaka alôha agny anah velôlôha karôna mandigny zah edy e! Za tsy magneky izy ko mifagnoroka ake fa tonga de misy guerre ke halako. Anapaka zahay anao fagnôriko anah mangiky fô na naze fa tsy mahita vôla hoanintsika ka le za mitsakaraka ko andrike namagna anjany. Zaha fô ze raha tanay. Eh mademoiselle e, azafady edy. Raha misy ino eh? Andraso fô baka. Ma ana avy atô eh, ana ndreky nahita kakazo nandeha nagnantogno vôrogno kô tsy vôrogno mandeha magnantogno kakazo. Ke hagnatogno anah baka za ze fa andraso. Malakilaky. Aho, ke fa milomay baka za avy tagny. Koragniko ny raha volagninao eh. Eya eh zy baka za hira voahirika fô mô misy zokinakahy rô mitady anao. Azôvy? Ah rô izy rô zokinakahy zô. Rô lalahy gedakibo be rô. Zay fa henarana gedakibo azy zay oe. Ma izy ely fa sôtô eh fa za tô tsy nahavita agnantogno azy rô fa sôtô izy. Ô anavy aho eh. Oa iay zalahy alako zalahy raha tany zalahy. Ah karakory raha misy ino zao? Ya tonga de falifaly koragna anao eh za fa. Ya anareo mandindigny arô iagny eh. Ah nanakory moa ozy izy manafôna ahy taminah ty? Anah zany mitady zah volagniny te. Ya iregny baka bandibandina an-tanagna aketo fogna izy igny azonà. Azoko raha volagninah falifasy fogna. Ao, karakôry anao am-pozenah? Ino moa raha tegna tianao tongavagna aminjany? Wa zany moa mbola mila koraigny koa. Ah, misy raha hely tsaiky mbô angataky aminah, mbô ome numéro-nah hely edy zah azafady. Hum, ny mangataka numéro mombarana bôjo, 50 mille zay vao mahazo numéro. Azalah! Wa, azalah 50 mille eky! Eh 50 mille eh na zany, zy moa tiana ampiakariky indraiky, sa tade foana zany? Ah, zany anie tsy problème ny vôla tsisy fôgna mô le raha zany ohatrany karaha magnararaotra anao eh. Aza atao ela loatra eh, zay imeky. Ary amezo tô eh numéro fô ilaiky. Téléphone anah ndiso tô anoroatako azy eh. Ya, tandremo zah amena numéro tsy manjary, toy. Izy tô ve toboka tsy hitako tsy manjary zany, izy tô ve manjary intsovina samby aketsy. Téléphone aminah tô hay. Ah ouais vita, tô igny téléphone anah. Mandeha ndraiky zy zay lera agnantsovagna azy. Za tô kony tsy mpamitaka ôlogno eh. Ary mbola testeky. Eh, anah za beky mandeha vôla, oasy. Andraso malôha testeky ho za zy ave za magnome vôla anah. Anah niany tanako amin'ny akanjonah tô tsy voatriko tô niany. Alako dôlo tsy matoky olo magnano za tô mahavena olo mikatramo olo. Ehe sazangana ilefa baka. Ao ah ya izy zany magneno zany. Zay. Numéro nah io. Ana io moa tsy mety eny gasy vôla fô mesa tô fa numéro fa aminao io. Ah ya ndre ke tsy mifidy andro zay lera agnatsôvako azy. Mo zy io ambarana ta isan'andro. Ary manakory? Eh ndalo hanao e hariva koa ndao. Ah andraso hely baka madame tanà te. Asosiko numéro téléphone nahazo baka zany. Tegna magniry ny hiaraka aminazy za io e tegna marina. Efa haiky aby raha tena tongavina amin'izany, efa haiky aby na dia tsy tantaraina aminahy. Fa pare, ino koa ma problème amin'izany? Zay hoe hanangiako. Mahery kôty gos cadre. Awa. Ah, ohatrino moa nazinao taminazy tany? Eh, anao edy mangina akeo edy eh. Anapaka aza magnontognonotany eky. Hitanà tady volanakahy igny malaky be. Tsy ampy dix minutes ko nialantsika avy tantragno za zay efa nahazo 50 mille igny. Numéro fogna eh, mbola tsy raha aby. Ya, ino ndraiky anie mahomby fa fa na ndraiky za midimidika an-tragnon'olo akagny. Ino moa raha atahorana za hidriky an-tragnon'olo? Ah, tsy ho anah ndreraka za fô baka. Le maro a! Le maro! Akory zany? Avia vetivety hoe ianao fa misy zavatra tiako resahana aminao. Raha koragna momba ino? Petraha mihitsy lohany ianao fa tsy vita vetivety nge le resaka e. Ah, ia ia. Zay. Ento amin'izay koragnana. Tsy za manko ry le maro fa tsy za manko ry le maro fa efa elaela ihany tsika izay no niaraka. Efa nisy iray volana angambany izay. Tsy izany no tiako tenenina fa fa. Ino? Fa managny volagno edy e, anà za misalasala za mivakavaka. Volagno, tonga de volagno, le mariko ny toy e. Tsy izany fa fa zao e. Ah. Na za hiteny an'ilay izy ary ohatran'ny sadaikatra be. Ah, na za misadaikatra ake fô tonga de volagno ny marigny fô anà saikatra. Eny ary e, aleo tonga de efa teneniko. Za nge ohatran'ny bevoka e. Ohatran'ny bevoka sa bevoka mihitsy? Bevoka mihitsy. Haha, manakory tsara be ny tonga de alana. Tegna tsisy hevitry. Odry, fa alana ahoana? Ahahaha tonga de alagna e, alagna fa moa tsisy tokony olo hitarimo zany eke. Dredredredredre, tsisy olona hanala an'izany eo a! Fady anay zany. Ary izy koa magnano zany tazomo akagny fa moa za tsy miraharaha zany. Ie, tazomiko mihitsy. Sady izy ity koa ne zavatra efa nataoko e, matoa izy ity nataoko de vonona ny hitazona anazy hatramin'ny farany konko aho. Ary izy koa magnano zany mbaka izany raha ilaigna zany Are na fa ndafo ke na mona satry volagniny loatra. Inona tsara? Roasina zany za. Ana satry volagniny ke afa volagniko hoe ala tsy mety alanady ka zany tiana ndana fô ndafo mandeha agny anao. Ka ty tsy alako rangah ty a! Sady ianao nga moa tsy hoe tia ana ndray? Kôfa tsy magnaraka raha volagniko ka ambarako ana tsara zany afa tonga de ndana mandeha agny. Aa! Za tsy hivoaka ato. Ato tsy tragnonao edy e! Josephine, anà ndao anà fa tsy hagnaraka raha volagnin'olo za. Za hoa tsy hivoaka a! Efa teneniko anao tsara izany. Sa anà mila ino? Mila boboky? Fa inona izany bobony izany e? Raha ny ahy nge rangah ty no miboboky e! Ah tsy haiko izany e! Anà koa fa tsy sarotro volagniny tegna anà niany ho halako tsy hifagnaraka tsika toy. Ka na mifanaraka na tsy mifanaraka fa za tsy hivoaka ato hoa! Ohatray? Tena moa tady hagnino ndraiky? Za hijanona ato hoa, tsy hivoaka. Ana ny ahy Josephine e, ana miboaha ndra, regny na ana miboaha akagny malaky ana zay. Ary za aza sontosintominao e, za anie mahay mivoaka e. Za tsy mikoty zany, ana miboaha agny. Ary aza tazotazominao koa ny akanjoko fa za anie mahay mivoaka hoa. Ary ino raha tsy eto hiboahana antragno ato? Hay, ndraso fa hivoaka aho. Hita mihitsy tompo fa lehilahy tsy vanona. Aiza moa ko. Rehefa hoe bevoka dia hoe alana. Za aloha tsy hanala an'io izany e! Asa mety efa misy vehivavy avy talohako tany dia nataonao ohatran'io? Asa, iza moa mahalala? Ino moa raha dirana fiainagna anah talôhaka tay? Tsy maintsy hidirako ka! Nihinà fogna iareto raha mahazo anah fô naza minehaneha am raha tsy momba anao. Hita mintsy tompo fa sady le maro vady. Le maro mpamitaka. Mety le maro zanaka koa ngamba. Asa! Eh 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 Josephine a! Vavavavanao ajanony marefo ananda miboaka ana zay mipognosa. Matoa misy vava dia tsy maintsy miteny. Ary mikasi-tanana anah eo ianao fa hanatsovako fokonolona eo a! Dia efa miteny aho zay. Ary lasa koa na mandeha raha zany fandehany. Ie andeha mihitsy. Ha, karakory moa ana moa tsisy ein. Ah zany peky. Ah, anà kofa mipeky baka tarao igny zay. Aiza anà misy quatre. Ah za misy za. Ay, aleo fa ok ba quatre Izy. Eh, quatre mbola hely. Ya. Tsisy dikany. Ho za ndraiky rô. Ah. Nagna moa vahiny na karaha ataoko tsy mielakelagna akeo aby. He, le marmotsera afa loatra igny. Dégage. Ke nalefanao aiza izy? Ninazy raha ilaigna iny e. Raha tadiaviny ko ninazy e. Teo nagnano bikibikiby teo tsy hainao alao za tsy niroasiky ny bogno igny. Oa, anao moa tegna mbola tsy hiova fô rô? Hiova magnino moa za? Za ko rô za fogna e. Efa firy eky vaiavy nariana azy rô? Eh zany rô aza kontenao e, zany efa tsy haiko izy ka zany. Ary azoko ono, le miboaka avy akato tsy maintsy voaraha fô, na bikibo na teraka. Zany ko rô fa tsy raha ampiasagna lôha zany, azonao zany? Na Zagnahary mitrama amin'ony tany. Ino tambagna anaty sehy mino tany. Ia, marigny kony zegny e, fa izy tsisy an-tragnonà kony jiaby zay tsy ndraiky mbô fa firy eky moa zany kanà zay rô? Roa, telo, efatra, avy tsy haiko e, avy tsy haiko, le le tsaroako fô zay zany. Ah, tegna le maro marigny, tsy vitan'ny maro zanaka mbola maro vady koa. Zany rô tsy haiko e, anà kô misy sisy alifaso akeninà. Za baka misy, taoninà. Ody e! Ody! Ody aiza koa moa zegny tsy aminao ato misy vahiny vaovao koa. Mbô vaiavy zo vergara zegny za ndaty zavy rô ampidiro avy agny. Ah vahinà zegny nda ampidiro. Avy edy rô nao e! Ndao ampidiro atô koa fa hitanao izy karaha metimety efa ampidiro edy. Ody e! Ah ndra za agny Wah! Zy moa vaiavy mivadika lamba kony zo ao e. Magnino? Vaiavy mpivadika lamba fa izy ndraiky tsy ratsy. Ampidiro avy agny ampidiro edy rô ampidiro avy agny zavatsika lamba raha entiny. Ah, mandroso. Mandroso nama. Hala he. Za hiboka handay lamba reto agny e, vidy pat patalon reto agny sao de mbô misy ny tianare fôka ato. Oa, zalahy antsika olo samy nifankahita madame ke na salama na miditra antragno anah ato tsy atanà. Na za kony mbô gaga e. Oa, azafady e, zegny teboka tegna fa sahiragna minday lamba reto, salama ana. Salama e. Ato zay milamigny fogna misaoma dômy. Ino raha ndesina atao iato e? Reto pat patalon reto agny avy aminjay bôdibôdin'ny lalahy reto agny avy misy t-shirt chemise e. Ah zegny tegna tiako raiky chemise ndraiky t-shirt zegny aboady zavako izy tô ao e. Ah madama, maro tsara ndraiky izany raha andesinà reto fô anandre fa hitako karaha sempotry mafana dignerigny andraso ah misy misoara aminà ato firafiragna hely areto dignidignerigninà reto fô koa mbô azafady natao dôko anà tsy ampijaliako mivarotro lamba mirenireny magnan'io. Humm zany tsy tandriko baka fitadiavam-bola anakahy rehetra efa ela fa nahazatra zaha. Ah akory bako igny tsy miady aminao igny jaoka raiky igny. Ah i tsy omby zaha anady le razy. Hum nalalaka loatra kony ndraiky rosto ndreo eh. Ah kofa nalalaka loatra aminah boka tegna fa tsy haiko izy niany aminakahy eh mety hilomagno fa tô ndraiky t-shirt tô ndraiky tegna lera aminakahy raiky tô. Oa maman. Ô zanako. Anao devia hely za misy raha hivolanke aminao. Raha misy ino eko zany zanako. Za zeboka fa ela hely za nazon-draha karaha tsary nahita papako za. Mbô aiza mô izy? Zy mô zany. Ana aza miasa loha amin'ny raha magnano zany. Babanà zany mbola ho hainà fô andro hafa igny. Moa zaboka fa meky te hay ho azy ary azovy moa agnarany? Agnarany le maro. Le maro eky e. Ia le marson agnarany e. Humm kay za mô heny e. Ma, mbola telo vôlagna ko ny zanako e zay niala taminazy tagny. Anaze tsy heny aby anajeo i. Anaze efa 12 tagno i mety tsy heny ko midofotro aminazy. Ko tsy raha zah magnazava izy aminazy. Ary nagnarogna anahy tsy heny aby. Hendriky agnarogna anah. Fa le anah fogna fa tsy tsa- fa mety tsy tsaroany ena satria mbola telo vôlagna mbola hely kony zany. Humm ary ino ndraiky mora nampisarika are? Mah zany zanako koragna lava be oe tsy tsy de idirana loatra zany fa fianaragna anah fô ataovy zanako e. Aô, mbô tiako ho hita fô ndraiky izy e, za ndraiky magnantegna mbola hita azy ndray andro agny. Eh mbola ho hitanah fô zany zanako e. Hitanah zanako, hitanah zanako, anah tsy mila mamaly faty e ary tsy mila magnano raha ratsy babanah koa satria aho mbola tanora be izy nagnary antsika. Anah ndraiky veloko fô. Ia ô, za fa za kofa volagnina zegny fa tsy atako eky. Humm zany ko ndreky tsy afoiziko anah zanako hoe magnaraka raha volagniko fô na sa na somary tsy hoan'ny babanah tsy katao. Fa raha mampalahelo za ndraiky mama, izy milefa didy sady tsy ary nikarakara za fekiny izy nefa tsy anah araiky nefa namany namorogno zaha nefa tsy anah araiky ndraiky namany nagnamboatra zaha izy ze izy tsy mikarakara za na ny pitiny. Aza malahelo amizany zanako aza alefa lavitra be eritreritrinà fa za mamanà fô zaha fa zany mbola ho hainà fô babanà zany. Ary aiza mô izy amizeo e? Aiza tany pitrahana? Izy an-tanàgna aketo fogna ndraiky izy. Zy mô aketo, ke magnino izy tsary ambaranà za zy mô raha aketo fogna? Hitanà zanako raha jiaby misy fotoa. Ary ze akagny zanako efa manambady ary mamakelinà zany agny tsy haiko toetrin'ny zaneka sa manankôry sa manankôry. Moa marigny ndraiky zany e sady vay avy aminjeo i. Anà zanako mbola ho hitany fô sady mbola hifankahita fogna are ndray andro any. Ody? Ah, toa dia midira anao e. Efa tsy vady tsony anie fahitako anao amizeo ty e. Ia, afaka navinitry aminah ka. Sady za zay tao radiako akato andeha angala lambanah hialana za mampijaly loatra zaha. Aleo karan'izany marina tokony ataonao Caroline, aleo mitsotra ny marina karan'izany. Rangony omaly ianao nilaza andeha angala vidin'ny lamba nalafonao tagny. Naraindraigny zay anao vao mody. Taiza nandrianao? Za fa tsy manontany an'izany eky. Fa aleo mihitsy tohizako avao eky raha volagny raha atanao zany. Aorogno lambanao. Aleo tsika donc mifampitsodrano Caroline fa za tsy mazaka raha tana io. Tegna marigny zany e. Ya, ke mankory mo programme anao amin'ny écran plat-ntsika io? Hagnino? Nda fô nandeso fatifatin'ny lambanao reo de lôso anao mandeha agny. Ekeko rayon plat-nao nino. Vôlanano vanga io? Ba, andreraka za anao. Non, za vadinà fa ela tato baka zagny. Raha fa tsy nanjary raha io, ana tsisy raha azonao akato. Manao mandehana agny. Oh, io arô io efa agnaty sac gony baka lambanao jiaby. Mala eh! Mbô zata zany sac gony zany eh, mbô ataovy raha hafa fô eky. Ehe, ataovy agnaty sac gony lambanao ary valise anahy tsy mandeha an. Valise-nakà misy lamba koa fa le lambanakà fogna alaivo de ataovy amy sac gôninà io de mandehana anao. Ao, ary angala t-shirt anao araiky basy za sao de za mbô matsakotsaroana ambony fô kindesiko manga. Eish, t-shirt ko andesiko inona? Amoriko za na avy eo amizay za tsy maray lamba amizay za lalefadefaka aminao. Ha! Mandehana fô anao e! Anao koa mahatsiaro zaho tonontonona ambony fandriagnanà fogna agnarako veste oa. Za zay baka fa resta za zay no resy tiavinao. Zany baka tsy mahafaka azy. Mahafaka azy zany koa atanao. Sady za Caroline anao ratsy fomba anah io. Andana mandeha agny. Mafangaroharo za na mahita anao. Aleleiko edy mizaha dokotry nahare toy zay mizaha anao. Ary ka zana dokotra rakely igny agny tsy ndesiko. Ao io raiky hosahosa iny ndesinao agny. Oa zalahy raha fa hosahosa zany tsy ho foaty eky. Ha zalahy. Mandehana eky anao miboaka anao Caroline fa za andeha koa za io. Ary anao mondeha zao. Anao edy tsy tiako magnano vaiavy e. Tsy tianao magnano vaiavy. Lôvo. Anao zatra magnano raha tanao ke za zany tsy mahizaha ny anjarako, ôlo jiaby samby amin'ny anjarany ary samby tandrify azy. Ke mandehana anao matoa masaky miboaka mamoaka entagna anao akato, misy raha maravoravo anao akagny. Ambola koa zaho, andeha koa zaho, mety misy raha maravoravo zaho koa misy ny anjarako agny, ehe eo tsika samy mifankahita rehefa avy eo. Ary za ndray ko misy fotoagna andriana koa tsy za edy tsy tiako matakotra vay avy akato e! Za Caroline tsy mampandroso anao antragno ato koa ko anao mbola mipody ato. Za tsy nanoro anao tato fa sitraponao izy magnano gisa manantody io. Mandry hely avy eo tsy mandry koa akato. Afaka herinandro mody mahaligny tsy hay tsy hay tsony e! Satria efa tsy magnaraka raha koragniko anao tsy voafehiky, andao anao mandeha amin'olo mafehy anao akagny fô eky. Disaka anao hainao fogna maiva fô. Oh ok basy amin'ny andro hafa donc antsika atao mbola hifagnampody fô eky. Haha! Aiza misy ambadiky ny bongo 117. Za tô moa raha nagninoana loatra. Za tsy ankarary fô aminaza Caroline e! Ambarako anah tsara be zany. Fô nah tô tsy fô vato. Fa fa ninao fô vy io tsy haiko. Pipipegny laindaigny mapoetsipoetsiky fôgna. Ary aza fafagna agnatin'ny fônah basy e Caroline. Ha! Aza fafagna agnaty fôko. Niany edy izy mbola akato. Tapitry niany! Eo koa mahita tohiny. Zay ein! Veloma anao ary mahita mahita mitady miteraha fitolahy fitovavy amin'ologno natamagna anah io agny. Sagnatria ny vavanao. Ary mety beau gosse doko ngiah zany akagny. Anao za mankara varesaka e, lambako tandreo efa voamboatrako. Veloma anah chérie e. Talaka ha! Ndao ary seriserina leran'igny. Fa fafako famafa lastepaka dia hongotry anao sao de mivadiky raha hafa aketo koa dia hongotry regny. Ary anao moa anao io mandeha zana karaha mizesizesy magnano lamba tsara. Tsy efa nivolaniko taminao moa za toa misy tany mboagny koa fa harivariva i. Oe zao manandro aligny jiaby ô. Aza antoniagny e, za toa nitady vôla. K'aiza mba tsy ahitana vôla amin'ny andro aligny be io. Tsy efa hainà mora fatako. Andeha hagnano makorely moa anao i. Hum aza tantanà za vava magnanjany. Fa tanà za zety moa makorely koa tsy nitady vôla ho antsika. Ary tsy efa zany edy mahasan'ny vaiavy koa fa andro aligny. Oas. Anà mangina e, za kempina ny narivotro ndraiky fely batata ndraiky fely be foagna i. Mangina fôna za vao raha atako. Mandigny za tsy minday vôla mody an-tragno edy anà minena. Ke za ze za niany ambela anao an-tragno aketo za niany. Oas. Tologno hondagna re alevo hondagna voaka ny roa re tologno ok. Mitovy anà mitologno za edy anà mitologno hondagny. Moa io tsy mety mitovy anah io e, anah edy anah edy tokony mitovy anah fa io tsisy raha mitovy anah zay. Eh za rô ialahy oe nagneno lasiteky baka téléphone nanah. Allô chérie. Allô, karakory anao moa mbola ho avy sa manakory zalahy? Oas. Za tô ho avy akagny ino moa tsy aveko akagny. Tandremo fô za ko avy agny tsy amenah vôla igny. Anah mitongava malakilaky fa moa io tsisy tsy agnomezagna vôla zany anah ô. Anah boka za tetry fa za tô niany haveka agny fôgna. Za ndray efa matotototry ambonin'ny salon eto miandry anao. Ia chérie nakahy e za avy. Ia eh matoky anao edy za zany edy eh. Ia ô. Moa zy mora fa chérie lastez izy. Holo ndi andeha angalagna vôla zany moa tsy eta chérie zany anake karaha fa tsy mahavelogno antsika ka. Ary na niany mody maraindraigny koa tsy minday vôla 50 zany na niany maty miboboko anahy na maraindraigny ho hitanà keboka zany. Anake tsy mahita vôla ihinanantsika regny ndraiky vangovangokinà zany atavo aminà baka anambarana tsy saiko. Raha haikinakà zany fogna aza tandesigny raha zany maraindraigny baka miaro antsika roa niany. Za tô hinday zany. Ary anah mbô ndao ake. Za taona tsy raha naha handeha fogna, tsy hidoko am tany mihinagna arivo. Ha, ho avy ake kony rô mety hisy karana igny e. Oa, ho avy? Ia, izy baka natsôviko tam téléphone teo igny. Aa, za kony ambarako olon-kafa be nagnantso anah teo igny e. Aha, fa tegna izy satria ao programme anazy niany izy ho avy etoa mandry etoa ke anaze fa sakafo magnamboara moa afa tsy ho ela na mandeha môto fô manjary hanimba le feeling ny manafo. Ehe, za ndraiky aloha ka zay latô ndraiky tsy maintsy mihinagna hely eh. Akaro fa tsisy hanigny fanakoanao edy e! Afa sahaza zahay ho le karany fogna akao ambarako anah zany. Oa, efa nanako arô, efa fa tsy mahasôva ndraiky raha tanà ike. Le problème anah baka rô anah kamo mahandro mbala teto igny edy kone anah nahandro e. Asa mbô misôlo edy ato niany. Ody! Ody! Oa, azovy mô zany akaro? Ehe, mety vahininah kone. Ah, mety zany rô le karana e! Le mety hisy karana e. Ary ndamboka ampidiro. Moa nda anao za fa gnomankomagna aketo, ndao ampidiro izy avy agny e. Ia, mbola azon'ny za ko kany. Wala ato moa tsy solo. Ody! Ah, oa. Anao mandroso e. Efa kao izy miambena. Fa zay ndriky efa ndeha e. Anao midira ka fo moa. Ao izy efa magnomagnomagna ka miambigna anah fo. Ia. Igny mba fa tsy mety hisy karana eky raiky igny e. Igny mpivarotro lamba igny igny. Aminy no tonga saky be saky gony be igny mahitsy ô. Igny baka tegna hifehy gony fa tsy hifehy harona. Eh! Eto hitako na le maro zegny. Oa! Afaka ato moa na chérie? Oa! Ary anah tô mora handeha varotro lamba amin'ny andro aligny tô? Ehe! Ary raha handeha hagnino fogna anah amin'ny andro aligny jiaby tsy lera tokony handehanagna an-tragnon'ologno tô? E fogna magnano avy agny vongovongo hentagna. Oa! Raha hentagna ino moa tô agnaty gony tô e? Ehe! Ana tamizigny boka nivôlagna tia zaha ary hitanà aza dignegny de avy aminjay nifafafafana sôgna anakahy tamin'ny mouchoir igny ke zay andeha atao e ndianatra aminà tô. Andianatra? Eh, nina tamizigny moa raha fa tegna izy moa nina? Oa! Eh, ia! Ehe, tsy magnino koa zany edy raha tegna dianao avy agny. Fa io ary ao an-tany agny isaky gôninà io fô mbô raha agnatiny fôgna zany adôko akato fô io tsy tiako eh. Ia sérieux ô, ary aminà ato moa tsisy lambahoany eky kefy? Aiaiaiaiai tandremonà mandreditry lambahoaninà rô fô io tsy fanaovagna zany io, mangalao amy lamba le fa vidinà io fôgna andesina refigny zany fô tsy mamango raha magnanjany. Wala he! Ahahahahaha tegna manahiragna raha magnanjany fô tsy haiky Vognivongon'entagna magnandraha magnandreto. Ana boka nenagna tia za zany natonga za nandeha tatao ana ko tsy nenagna tsy tia za za tsy nandeha taminah tatao aza. Afa namekenako ny volanao tamin'igny vidin'ny lamba aby regny. Ia boka ana nivolagna tia za ke. Aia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 i ato ndraiky tragno tsy mialonjafy afaka mipetraka ato anao eo ahitantsika le fizotran'ny fiainagna. Aô. Ody! Ody ato Lemaro! Ha! Aiaiaiai doko zany eky tegna izy zany. Ay mbola ilaiko honogno tsara be ny fo. Tsy haiko koa na avy any Antoboavindraha be raraka tô tato. Oa! Tsy regninà maholy nagnônkôgno zany? Ia, tegna regniko kony izany fô afa magnomagnomagna ny andeha agny zah io. Ary ampidigo eky baka. Anao aza taitry fô mblé za andeha agny. Ody ato ô! Ha, avy e, avy tô, avy. Andraso. Oa! Anao mazotoa tato. Eh za hoe ino moa raha tsy mety ny kofana varavaragny za fa reraka fô magnano audio akato. Hainà baka ologno hiditra an-tragno zany tsy maintsy alaigny honogno tsara be ny tsidihigny azovy ologno toy ato kofa hitako moa anao zany nanokafako tragno. Mandroso anao e, aza misalasala, karibo. Eh ny any boka hidriky fogna e. Oa! Ato moa misy vahiny? Salama ana vaiavy. Salama. Azoko moa i Lemaro ô? Ah, justement, ah, présentation zany. Ah, izy moa zany vaiavy eto amin'ny quartier misy antsika aketo. Ary araiky tô ndraiky moa, io zany le mpivarotro lamba nividigny tamin'ingahy araiky namako igny. De ireo lamba ze andeha hividiny moa zio de takatr'andro haligny ze de nijanogno hely akia maraigny koa izy mody. Ary magnino izy fa mantotry ambony fandriagnanà sady mandreritry lambahoany. Ah tsotra hely igny ah izy zany reraka de eo zany fandriagna mbô malaladalaka ke mahazany nampandreky ake fô zah ne agny ambadika agny zah ave mandry eh amin'ny araiky ambadika agny. Oa le mago ke azovina zaha. Anao olo mpivarotro andalagna, mpivarotro lamba. Ary zah ke. Ah, ah, io zany nandraha namagna andalagna, namagna vaiavy amy amy quartier io fô io, tsisy raha mampa mampalahelo anah. Ary izy io moa ho andre tô? Oa, i ia ho andre tô izy io satria o. Andro boka fa aligny ke iza avy andro aligny tsy maintsy mandre tô fô. Ary mbô ombetsika fandriagna igny any. Ah, zah mandriagny amin'ny devant raiky ambadika akagny are roa fandriagna raiky aketo. Atsika tô dikan'izany tsy fandriagna raiky. Ah, manahiragna be zany le fandrian-draiky niany tô malôha mô andro hafa fô dôko eh. Ary niany antsika tô na tsy fandriagna raiky fa dimy aligny enahy mila andesiko mody marandraigny. Ke zah hitanah aketo mô verana popety ke tsy azo dimy aligny zany koa. Oh, anakôry moa anah zany? Tsisy olo nifagnaraka taminah tamy dimy aligny zany kone oe. Ke anao nitoky fitiavagna taminah tamin'ny zany vakotry lamba igny ke zah atana zah na zah dignegny aby nifafafanao aby dignitry anah nantoky fitiavagna taminah. Ah, na mangala hono raha tsara anao boavy fô tsisy olo ampidirana kizo amizany ekeo. Antiboavy zah mbola nilazana fitiavagna. Ary izy koa agnadimana alala mba nalaina bôjy re mbola tsy voaefanao aby izy re ary tsy valerany dimy aligny zany aby. Raha azoko tsara zany na vaiavy vadin'i Zioka ato e. Ia voalazana. Akory zany le maro. Za tô tsy hody kô tsy mahazo dimy aligny e. Oa zalahy, marandraigny baka andro, atako akory eky fomba handroasagna vaiavy aby eroa aby kary. Zare ninandro tamin'ny fandriagna araiky tambadiky tagny, zah igny ambadiky tatô amy devant o. Atako lefika zah ko mbala hagnome vôla dimy aligny isan'ny zare. Hehe, tsisy olo hagnome vôla zare na tanjare manakôry zany agny. Mbô takatra amy raharaha sarotro eky le maro ndraiky tô fô. Ya, ahitako hevitry fô iny any. Ndao edy fo azo akagny le maro io. Hum ino mba anao mandeha mamoha azy anao manambady eto ko mandeha mamoha azy asa fena fa lera mody. Anah tompon-tragno edy boka tokony mamoha azy. Wa indana o! Za tsy nahefa. Ary antsika niany samby eto fogna e tsisy hody aketo antsika niany koa tsy mahazo vôla aketo. Zaho ko nefa an-tragnonay e! Oa! Ino moa tabataba vao marandraigny jiaby karaha akoho magneno marandraigny magnonjogno olo jiaby am tanagna ato. Tabataba torimason'olo jiaby. Na za ave hilagny maharegny wawawawa anareo akato tsy avy torimaso. Ambarana vita mora baka stone ihany za ko tsy mahazo dimy aligny enah mody e. Za tsy magneky ana mahazo dimy aligny zany enah mô zôvy. Anah mongatahako zany sa izy? Na izy aby za vadiny. I e are moramora e avy koa re ndraiky malomalonare io zao raha ambariko reo e mandehana mody ry fa magnaraka nampody ataovy magna mahazo zany vôla zany. Za ko mody aketo niany. Aza magnantsognantso za am téléphone ekena fa lecteur tsy maintsy magnaraka za mody na tiana na tsy tiana. Eh lecteur anahy tsy nagodogna anao sao de fogna anaovana sary lefaka io are mangala honondraha are fô are ne tsisy vaiavy anahy are oe sa re mila bongo faty. Eboka tsy olo mibôngo kô tsy mahazo vôla igny ihany ndesiko fô. Hôny lefaka anah boka za nandrobotako tokantragno anah noho ny nanotoko fitiavagna taminah edy ke Misy tokotokavana zany za tsy alado. Eh moramora ana ramatoa a! Raha ambarako ana tsotra fô regniregniko tamin'ologno fô ana hivadiky ny veste ke nda tambitambezo veste anao agny fô tsy aminaha atao atana sarisary fangalagna ny tsy mahita eo ary alako lasite reto lamba novidiko taminah reto fô moa tsisy raha ilako reto ndeso agny. Eh eh he na za nanambady mbola nitoroana fitiavana ary lamba refa nitovina za tsy magneky. I tsy haiko raha koragninareo e fa raha ambarako anah mbola araiky toa agny mandeha mody eo hita eo ndaminagna azy fô za mbola andeha hely boaka antany igny e. Ary enah ko boaka antany akagny mba taiko lecteur tô ndesiko mody e. Ino ma lecteur vidiny volana ambilana lecteur anao. Efa tato edy tsy hitako e na nivandravandra avy tany boana avy tagny sarana vadinah. Zany ka tsisy dirana ny sarahako vadiko zany tsara ho hainah zany vadinah fa nda tambitambezo ana tsy nahazo vola ave tao ary tsy nihiriko koa hisarabady zany fa noho ny fitiavany za ary tsy ho ela koa anah hisaraka am vadinah zany. Vadiko kony za mibaiko azy e fa tsy enah. Ave koa tsisy dirana o momba ny lecteur fa stone ihany ndesiko fô. Ary antsika niany mifankahita edy ho hitanah baka izy niany tsoah baka izy niany. Ana mandingina ka efa misy raha mahazo anao edy niany. Zahako baka za misy raha mahazo za zany folopolahy par pièce ena niany. Eh lecteur anahy mbola am place ny malaky. Andro. Efa huit heures maraindraigny mbola tsy mety aby zala vaiavy igny. Sao dia mba tapa-kevitra hanambadinga agny izy igny e. Ody ato ô! Ody ato chérie ô! Eh eh eh, mijanogna am-baravaragna ake malôha anà. Raha misy ino? Eh, za fagnaragnantsika nahaly. Oas. Naholo ze vitagny vokatra amiko le mbola fagnifagnarahagna anah zany. Vokatra amin'ino aky? Za vitagny tsy nahazo vôla na tojo vahefy tato antragnon'azy takoa. Za tsy te halala zany fa fagnarahagna nahaly mila miboaka aminakahy aky. Oas. Ana io moa tsy mahay teny gasy lala tsy mavelon-tegna be tô. Za avy tany vokatra amo sa tsy regninah zany sa sofinah ka dabahilany. Vokatra amina ino? Olo misy vola be nky anah mbola hivokatra amo aminazy akany. Tojo vaiavy ta za haroa zahay ta. Ke samy vaiavy anazy zany ery roa ta. Efa hena aby ka zany e. Ya, de nandry taiza zany anah nahaligny? Zay tsy vaiavy koboany raiky izy tsy hay tany nandeha nandriany tagny. Eh, mba fanako anah ndraiky baka zany. Sady anao tato baka mantera antragno ato fa aza magnano asa magnan'io tsy tiako. Ambilà fô zaho mirenireny agny mandeha mizaha vôla zany fa tsy mila anah. Hizaha vôla? Hinday 700 isan'andro zany? Ambilà fô zah tô hagnano zany eh! Niany hely tsy nahazo zany ry kiratana zah. Asa mbô ato edy veste agny any. Andeha aminazy agny fô eky zah mô zah tsary ndraiky natany raha nagnano igny eh. Andeha aminazy agny fô eky. Asa mbô ato edy veste. Milay konkonka ve hiditra eh. Ody! Ha! Tsy mbola Caroline koa zany. Reraka nagnano adalana avy agny. Ha! Wa veste! Efa haiko anao e! Ndraso am la fenêtre, mandehana am la fenêtre aty anao, eto antsika mikoragna. Wa! Laso koa flah tragno ô! Tsy mahazo mandroso an-tragno anao fa mandroso am la fenêtre aketo. Kay koragna zany ka tsy vita an-tany zah gaigaga. Aha, anao miboa am la fenêtre eto zay eo, eto, eo, eo. Aiza anao teo aiza? Tahagny za. Ao. Hein! Ary ireto sachet ireto ma ino agnatin'izy ireo? Lamba? Ya. Hein! Hein, ke ino atodiana vao maraindraigny ty? Za kofa nandiniky zany, aleky za hipody aminah fogna e. Fa nga izy tsy i Caroline sitraponao arahigny amin'ny fiainagna ty? Afaka maraindraiky amaray anao hagnano otry raha tanay koa de andefitry koa za amy magnaraka disadisaka avy agny anao himpody koa. Mifona la zaza la fa tsy hagnano igny eky e! Ha nahazo za tagny efa nafy. Fa nga tsy tiany ray hono ianao tagny? Za voafy hely tafa nisy vaiavy eto koa ta. Azovy moa io gamo manahiragna saignina io akagny? Azovy de agnavigna azy igny le maro zany. Le maro le maro. Azovy moa le maro zay fa avy regniregniky zany le maro mipetraka farafara aiza le maro? Atsimo ny vovy be akagny. Agny anie tsisy olo mipetraka ko tsy inga agnaty lakoro banty be gedageda bôko igny e. Igny baka zany. Aiaiaiaiaiaiaiaiai efa firy vadin'iny zay mbola nivandravandra tagny koa anao. Za tsara nahay zany. Ndao ary miala tsiny aminah malôha za Caroline fa. Za tsy afaka miverina aminao intsony maloha, tegna marina zany e. Zahay tô tamiko ny tsy fandrian-draiky e. Iza mahalala hoe na fandriagna raiky re na tsy fandriagna raiky? Za na felta vaiavy na vaiavy fandrian-draiky taminah fa tsy haiko tany nandriany. Voasazy malôha anao Caroline. Loso alafaosy lamba jiaby aminao regny satria agnano nivarotra lamba nahasahasaha anao teo jusque nanatsipako le maro anao zany. Lafonao lamba reo tegna azoko fa nitady vôla anao. Loso anao. Ia, tsy magnino zany ndeha lafiko izy reto. Ke izy reto ndraiky moa koa lafiko jiaby reto possible mipetraka akato za miaraka aminà. Mbola dinihigny momba zany. Ndao malôha anao. Ia e. Tiako fondrikena veste e. Ke zany rô raha tantragno talahany eh! Savoritaka vaiavy regny tagno tsisy nandriagna tsisy nafahagna nandamigny koragna ronay. Za boka tsy kidoko tany tsy nimboana ana efa toko samy nagnaraikaraiky antsika tamin'izy zegny ta. Zio tegna tokony ho zany edy plan nanjary tamizigny fô kôfa magnan'igny baka magnaraka anao kôfa hitanao aminay ny attaque tsy mandeha. Za ko tsy aiky tsy andeha fa nampy nanao raha zaho e. Nagnategna raha igny baka raikitra nagnategna zegny hilamigny za mety hisy karana igny efa nandrasako nefa avy amizay baka doboabo be mpivarotro lamba igny. Kena baka le maro magnana anao mafy sauf que anah ndraiky tôlo soma bôly bôly roa andesigny somagny ambonin'ny terrain ake tsary nisy zegny bô bôly raiky e. Ah tegna nagnantegna fa ho hitako baka tegna clé hagnanaovagna zegny tafo tegna tô tsy tamy sarotro le maro raiky fô tsy hitako hevitra eh. Ary tsy le maro rô hono ambilaiza ho andeha tombotry hely. Ke za zéro tegna agnatin'ny tegna fandinihagna tsara be ny plan hafa ko fô manahiragna eh. Oa, le maro, karakôry? Ha! Nagnankory e? Vady anah zala. Chérie je t'aime zala, karakôry? Magnino moa re hela avy e? Hela avy magnankory moa za? Tsy efa nisy lahaky anao io tagny? Eh, mbola tsy ary nisy e, sorako Zagnahary voaveloko soamantsara zany ka tsika e, na tsy nahoana. Oa zala, fa tegna gedy izy agny e. Eh gedy e? Oa, tsy azoko honogno aby namanah io tia zah nahita anah io, karakôry e? Ehe, na za ko mbô gaga tafody-dagnaka fô nizaha anah ty. Hela tsary hita na io. Olo hely zany baka sady tsy malaza no tsy tan'olo. Aza magnandraha magnanjany e na zalahy e. Tegna tato eh na tsarotsaroana fô mô are tsy nahay nimpody loatra mahavoa are. Ah, nandritra ny zah nandeha zay la fa firy eky vaiavy ta. Mbala tegna manakôry moa zany mbala tsisy na ny araiky eh anah fogna konay andrasagna aminazy tô. Hitanà le maro. Efa 18 tagno kony zany katsika. Mbola tsy ampodinà fô za. Ah, zah ne nivôlagna taminah tamizigny izy koa fa tsy mamano mpandriagna oza mipodiana re. Ary avy teo tsy nety nahay nimpody baka. Zah tamika mbola nitantana ny ry mama tagny nagnampy zare niasa tagny ke. Eh zalahy eh. Afa miandry fimpodianana fôko zah tô iato hasafiriagnana i ho avy. Tsy ho ela basy zah ho avy eh, mbola hikoragna amy zanakanao agny izy agny fa te hitanà koa. Heno moa zaha? Ehe, tsy heno zany ko raha be ry mahameo izy ka hoe te hitanà zany na zany mbô tianao he. Zaho anà koa hitako zaza zany tegna tsy haikaiko fa noho zah milala. Ary tsy le maro ary ve ry? Aleo aloha anatonako eny. Ahoana le maro a? Oy! Loza! Ah, za mbola ho andeha lerô le maro e! Nividy planète lerô amin'ny votry rô. Oy! Fahabaratra! Ya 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 ya! Ok! Manao ahoana ianao madama? Salama. Ah, Joséphine! Ana to fa tsary hita doko e! Ary izy mo mifankahay. Ya io! Ah, olo tanàgna io fotsy. Fa izy io ry le maro? Ah, maman'ny Soria azy io. Nahazo vady vaovao nga ianao? Manankory tsara be o. Anah karaha nivolagna taminah hoe tsika de mbola vokoragna fogna hoe fa anah tsary nisy vady ta. Avy ana zay, za matoky fa io mety vadinah koa. Ah, anah calme mbola anah maman'ny Soria ao. Ah, ke nankory Joséphine? Na dia tsy nirarahinao ary izay mianaka dia veloko foana ny zanatsika e. Sady ianao koa moa efa tsy efa velona izy e, velona soamantsara. Manankory tsara. Tagnatin'ny zah nandeha tagny nanah bikibolo koa venty raha anah ko vaiavy. Lala tsy manjary. Fa angaha ianao tsy mahay ny toetran'i Lemaro e? Izy amin'ny anaran'izany hoe Lemaro. Lemaro vady, Lemaro zanaka, Lemaro mpamitaka e! Lemaro daholo. Hum, ya. Adikan'izany fa tsy zaza-tany fa firy amin'ny. Fa angaha ianao mihevitra fa hoe ny zanako no zaza-tany? Ny zanakao no zaza-tany. Izany hoe vadiny ramatoa ity e! Ary ianao izao vadin'ny fahafiry? Anah ko vadiny na tantragno anazy. Zah vadiny voalohany nahaiza niteraka tsara hoe anah zany madamo e. Zanakanay roa fa 18 taogno. Ka za tsy mahay an'izany fa ny zanako ihany no fantako. Ary ianao ity ry Lemaro tena tsy. Hey! Hitanao tsara. Sady ialako tsiny amin'Andriamanitra alohany an. Ity ny kopian'ny zanakao. Efa vitako. Dia ianao manomboka androany an, aza mitaditady anah intsony. Adinoy mihitsy ny fisiako e, sy ny anarako, sy ny zanatsika. Ianao tena olona tsy vanona mihitsiny, tsy mataho-tody, ohatran'ny olona tsisy anabavy. Ngamba ianao io nateraka kapoaka, tsy mahalala an'izany hoe misy zanaka izany. Zay, zay fa lasa aho. Sady ianao, Lemaro tsy vanona. Mbo vaky hely dia agnarana zanaka amin'ny kopia tandrinesantsika azy. Ah, zalahy tegna nafika zalahy, tsy afaka. Miasa loha Lemaro. Oa! Eh Joséphine tsy vanona! Nagnarana anahy tsy natana agnatin'izy toy ato! Mbo tsy vanony koa anao io! Ndany agny e! Sady tsy rariko anah koa! Zao izy Lemaro e! Tandrigneso tsara raha volagniko, zaha maregny mila vôla fa zanako mbola voafika bac tsy maintsy mila vôla. Tsy regninà moa raha volagniko zany? Ah, i, ah, nagnino? Oa! Mafy baka salôha io aka! Ah, tegna mampiasa lohan'i Lemaro zeo io. Ary apodiko ndraiky, zaha maregny mila vôla fa zanakatsika nafika baka. Ah, mbola zahavagna mbola fandehan'ny vôla zany e. Zay basy fa veloma na i tegna Lemaro tsy vanona marigny. Tsy vitan'ny Lemaro tsy vanona mbola maro zanaka koa, lalahy tsy manjary. Eh, tsy haiko raha volagnina zany e, tsy ho ako. Na ho ana na tsy ho ana fa vôlan'ny zaza zany tsy maintsy omena zah fogna. Zay fa veloma anao e. Ya, androavy koa. Wah, karakory moa film tamponné be ty igny rô? Ha, anah ngiah tegna namagna tsy tsy mamango anao. Le maro takatra agnatin'ny gôdra misetriko ake na milefa ndraiky. Za avelanao aketo za raiky. Za raiky fa baraka aketo bazary eto. Ke tsy haiko boka raha ataoko ramizigny. Allez, za mitsy niala ty. De tegna grave koa raha te mbariko anao. Da raha reto doko firy zaza zay ny voteraka koa raiky igny. Ary anadô tegna henjagna marigny vintagna anah tô i. Tegna le maro zany ka marigny anah i. Ke fa firy amin'igny moa copine vorinao amin'ny tragnonao aka rô? Ah, tô zay fa fa dimy. Ke firy amin'izay kone mbola tsy aminao aka? Zany raha fa tsisy zay ro zany ro tsy hay. Ana zay ko mbola nagnano alifagna taloha za zay tsy nahazo vola be karaha nagnantô za. Nanignena koa no nagnano zigny e. Izy aloha ny vita zany tsy enignenigna fa za zay tegna fa tsy hagnano eky koa raha magnano igny edy. Ke ohatrino moa karamana isam-bolagna amin'ny asana zay? Ah za zay mbô mbô fa mandray 3 millions isam-bolagna za amin'ny patron io. Hum, za zay koa mbola nagnano olo fahagnana nagnano igny tegna tsy niadagna amin'ny raha magnanto. Isaoragna Zagnahary fô zigny nialagna. Eh eh, atao fa baka alifahagna. Ode, azafady akaiky aho tsy mila lamba. Mivarotra lamba za. Ode, azafady, mivarotra ô. Varotra ino eky zany? Ndao edy za velentany igny azafady. Ah, mandroso ô, lamba ino ma andesinao aka? Ato misy lambam-baiavy, lamban-dalahy ato. Mandroso anà lalahy. Misy ny fanako anao ato. Ary anà koa manambady mesy mety misy fanako vadinà koa ato. Ah, tiako baka raha magnanjany. Ampidiro atao ô, sao dia mba misy tian'i madamo anà. Mo, anà mosta, anitsikilo za mody anay, mimpodiana malaky ena zey. Hum, anà moa mipetraka ato vaiavy tsy manjaka tô, olo manambady anà nagnatoetry namany igny. Koa nanjary enà anà tsy ninehinehy tantragn'olo le maro taogno nagnariana vadinà. Noho ny fitiavan-zaka, fitiavako azy no nialako tokantragno anah tagny tsara ho hainà zany. Hitanà mpikarama zona zey, fivarotagna lamba magnani. Ana indao agny e, zany edy ra hitako mety aminandry. Aleoko mivagi-damba tsy zay mivako-tagna mitovy ana. Efa nialagna regny talôha fa tsy avaizo. Oa! Ary mora mifankahay mareo hoe ino ma problème nareo toy a? Ma, iboka vaiavy namako tagny igny, tamy za fite tsy ninday vola nody. Ya, ana moa lalahy vadin'ny vaiavy koetra be hum. Koetra talandohana. Ana se miboaha malaky sao hindeha lecteur anay ake fô. Indao ana ndamody igny, ndeso agny lambana tsy atipitipahiky ake fô. Lecteur zany tsy miasa aminay tsara ho hainà zany efa canal plus fô. Canal plus sa plaque solaire. Ana madame, ana mo mandehana madame fa sao de ho are fô miady ake niany ale magnaraka fa zay mividy lambanao. Iaga amizay. Sady anà vaiavy hany mbola potiky ndraiky, mbola takako an-dalagna na atako mahita za azôvy tsara Caroline zany. Za toa tsy mikôty zany. Fivarotagna lambana fô rafisaho. Dikan'izany zany raha azoko tsara reo roa zany le tamponné tantragnon'ologno tany. Tegna zahay roa marigny zigny e. Ary zigny tsy ratsy. Ino? Tsy ratsy va efa mpivarotro lamba io za. Raha za mampitaha anareo roa igny, mety izy tany hitako tsaratsara. Ino tsara raha volagninao? Raha hitako aminay boka te malifaty ena i. Aza tohininao eky za fa misy fagnahy aminazy ake io. Za ko mivadiky indraiky, ambarana himpody aminao eky. Wah, igny kony blague fogna igny, anah ndraiky karaha fa sôsitra aminjany, mbô sangisangy fô zany e. Za boka tsy mahay zany, fa nanena nisy tsara zany. Atanakilako mintsy ena aminena nisy tsaratsara anahy zany. Bon, ajanona agny basy zany e, ndana magnano bazary eka. Otrino moa mitroko ny batata reto e? Mandroso ry amray 2000 amin'ity ny 1000 amin'ny 501 200 mandroso geny. Hum, ma ziretsy ndraiky lambony lazaigninao ranao re. Aity ka aoga mangala ry ha. Mbesy mbola mandinidiniky azy. Ah, zavo hely baka rô bako. Aiza amire rô? Aiza amin'ino moa izy? Mbô zavo hely baka rô. Ologno rô iamy batata. Ary tegna maro tsara avoaka ny marigny batata reo. Tsy batata raha ambarako anao. I olo mivanga sy ndraiky olo mivarotro azy. Aa, zy moa mpivarotro mihitsy. Ka ambarako batata ko raha volagninao io. Ah, eto tsisy resaka batata zany. Aleo de tsika rô hagnano sary nivanga batata rô. Amoantsika lôlô rô. Ah, are lôjika e. Ary zy ndraiky moa tsisy le mena regny, le batata menamena regny. Eh, mena ty lay ao agnaty agnaty gony aty misy la mangala ny otrino hegny. Amezana 5000 amle menamena koa ny azafady. Eh, andraso rô hanoko azy avy eo filia ao zay tea ao. Ya. Ana zany kony tsara vaiavy toy. Taitra aby zaha. Moa aza mankalefalefaka akeo aty. Ah tsy zany baka fa averoko za fa mahita anao karaha ohatran'ologno tsary fitiko amin'ny tanàgna toy. Ana mbola avy aketo tsara be. Ia, avy eto e. Tompon-tanàgna. Ary mahalagna hitako. Ao, filio aminjay zay baguette te ao mihinana. Inga tiako tô vonana e. Eh, tô vonga topegna ao. Tô volanao e, misaotra madamo e. Eh, tsisy fisaorana. Oa, eh, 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 andraso hely baka. Ehe, za ialanao. Olo geda be magnano fa tsy mbola tsy magnaja tegna. Eh, mbola hoangy raha magnano igny e. Fa na mpivarotro le mbo tsy ratsy. Ah, igny avy eo mbola tahevitra igny raha igny avy akeo. Atao amin'ity aia ty anareo vangy a? Mandroso nareo. Magnino? Atao amin'ity aia ty anareo ho raho. Aia ty tianareo mitobaka eto ary zay foty io sao mena ao. Zegny e, mody tena omby izy zegny raiky fotsy sa raiky mena e? Ah izy koa raha ôhatra zany hivanga gony araiky moa zany amin'ny batata aminà to mody amin'ny nanakôry fagnaraha. Oh, gony raiky lafo, ray hetsy. Ah zany tsy problème e, tsy magnino zany. Ary za mizaha tsara be ny batata tô ndreo tegna tsaratsara vôkagny zany. Mitovy aminao olo tompony batata io. Aia koa e. Ah, hitako ne tegna. Izy koa raha ôhatra manjary vidiniko ne na io tegna fa nivangaiky na ohatrinona na ohatrinona firy million fô tsy hitako raha atako anao ndreo tsisy raha azoko ianigny. Ary mety viliako ny raha omby 30 avao. Omby firy? 30 eky? Eh eh, nanao akory hao tsy zaka ty anao. Ha! Tsy ndraiky mafy loatra zany ra. Ihanao hivily io nge nivolagnako zay io. Atao manao akory batata atao gony raiky sa roe? Ah! Sitrany atao atao gony raiky fa mbola mozika maro loatra akagny manjary malazo akafo lany voalavo. Eh eh, andeso areo gany manankana taxi patro zao ka vao. Ah tsy magnanjany baka, tsy magnanjany mihitsy le feeling. Anao Mizaha posiposy mitondra tô mandeha aminay agny fa tô frein posiposinao fa agny ana mangala vola aminah agny. Aia hao ty amiareo fantako aia. Mora hely mahita azy. Tsisy raha mahakoropaka anah. Magnarava faranay fogna anah. Eh ndao araiky. Ke atagna ino ko moa olo ko avy akagny rô? Ha! Anao aza tety. Le mariko ny rô toy e. Code nazy aho omby 30 izy. Na omby araiky tsy azony aminahy. Ana io tia tegna na io fa na io ndraiky tegna mbola ho tojo olo mahafeo anah na io na za tiako rô karaha famborombory karaha ambarako raha hamena zah ko agnaty dokerany batata be gony raiky fa nilefalefa za teo. Zay ao izy igny efa nahazo posy ka zany aleo malakilaky fogna tsika agnarahana itsika bafana. Ke nankôry mo koragna nilamigny rô? Ha! Le mariko ny rô toy. Milamigny raha jiaby rehefa miaraka aminahy. Ino kony rô ambarako anao Za gadragadrany amin'ny omby 30 volagniny zany tsy na omby araiky tsy azony aminahy igny efa tonga de bogosy te fogna raha naboakako azy te efa tonga de fa ha anao tsy mahay le maro Eh fa haiko ndraiky baka anà. Igny efa poince raha jiaby efa mangotrakotraka afa milamigny ho arô bozavo hely igny e igny rô zaza vaiavy nomaly tam batata igny e. Ary tegna izy igny e. Hum andanjovy hely edy rô. Ah fa avy koa anao e fa za koa raha na alotsika anderantsika akagny. Any zegny re tegna aloha e zegny mbola tsy lavitry. Oa na kiraro nakako reo mbola tavela e. Eh le giagno zala. Sao magnarigna ziro. Eko e za magnaragn'olo magnaniro. Ataovy efo. Eh! Eh zaza vaiavy igny agny. Ô! Andraso hely baka. Moa zahi meky eh. Oa eh zalahy aza mbô magnandraha magnan'ito zalahy. Aleo forantsika akagny izy fa meky zegny. Izy ko rô mandeha fogna mblé gérantsika môramôra f'edy. Anabaka bô mijanojanona môramôra. Oa zahi meky o za sady mamako fa miambigny za alôka ka zahi ndeha hignindrignindry azy malakilaky. Ia e na de zany baka mô mbô dia iarahagna tô mbô môramôra fogna anà mô. Sady mamanà zany anie tsy atahorako e! Sady avy ake koa tsika mikoragna tsara be ny kofa agnilany mamanà. Mbô hikoragna ino eky anà agnilany mamako? Azy baka hitanà de anà baka nahitako tagny igny tam batata igny kony rô za igny fa ty hikoragna raha aminà mô tsy de sehiko loatra satria mbala maro olo tam regny atsika ze mbô. Ologno mangingigny antsika telo fogna mbô afaka mikoragna tsara be. Ary ambesa lôlô basehy. Ya eto baka andraso. Moi ary eto e fa eto tany nirahan'ny mamako andignesagna izy igny. Eto fogna. Aa ya ehe tsy magnino zany koa zany eto fô ary ino raha amin'ny masonao io karaha ohatrany Misy ino moa ka? malotoloto amilay edy ay alalagna hely. Moi ary enah ndraiky karaha magnato. Wala he mbô bisou hely lah wa magnino mandramagna izany. Moi aza magnano zany eh. Wa ary karaha rofinah ndraiky zaha. Wa anah ko ny tiako eh. Oay ay oa. Anah baka aza milefa magnano eh. Fitiavako anah be araka ny raha nivolagniko taminao moa tana sary tsy regny koa. Anah kony vidianako raha zay raha tianao eh, vidianako kiraro anah, vidianako lamba, telephone anah io soafiko, soafako telephone anao i. Anah dy bô mantera eto ampifoagna anah eky to. Moi anah ndraiky tsaha midika zah eh, zahay toaka aby ka olo somary sahisahiragna. Anao aza taitra enao ô! Tô iagny mariky zany afa telo aligny tô mekena avance. Moi ary misaotra eh! Afa mavita ny vitany hely tô zegny. Ary anah io ndraiky misy vôla. Oasy! Anao moa tsy mahay zaha. Anah kone ko miaraka aminah anah miadagna tsisy raha atahoranao. Milamigny raha jiaby e! Ary zy manalahy tsao mba asiagna bisou hely ndraiky mô vôla hely namiagna anah teo igny. Moi sy tô mora fa tsisy lera ny bisou tô ze raha amiagna niany azahoagna bisou aby. Aia ô, anoho. Ah ah zalah mamy bisou na zany. Moi igny mamako e na miteteha. Aiza aiza mamanao. Izy havy igny. Eh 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 ino raha natana zanako ty? Oa! Eh le maro, hena tsara be olo mikoragna aminay ary magnino zita nampifoagna raha ty? Mela kena sora ya, tsy haiko koragna tantara nampifoagna ani. Ya mama, za fa hiala. Ma, azovy? Soreya agnarana azy. Ary zovina moa zaza io? Tsy efa hainao moa dikan'ny soreya zany? Zanakatsika azy le 18 ans volagniko amina voafika baka zany. Ela baka alifahagna zay nahazo zanaka eky. Magnino mama? Izy babanà zanako e, tadiavinà rehetra hela zany io izy le Moi fika tsy nanjarin'ologno eh. Ary na te moa natanino? Nitolotolominy teza avy na mety bisou. Ary ino koa tô vola tô? Tô zegny angalagna fahasahiranana sady avance. Misy tô lahy teny baka azy tsy mipody aminazy eky mety hao. Aiaiaiaia baraka tsisy ohatry tô zagnahary oy zanako ela ny ela nivanivandragna fô tô jeky ndraiky toy e aiaiaiaiaiaiaiai ah. Moi papa sec na sec na. Ah ah ay andro hafa tsika mikoragna foana ay tegna ndamba aloha moa aiaiaiaiai tegna sakahigna eky za zany eh. Sady za zany mbô tsisy tia koragna amina. Ataovy fô nehinehinazy hela nah le marônazy ataovy fôgna nao zanaka eky ndrika kotragna jiaby alô tsika zanako amaregny zahay vahiny nantragnonao andeha hangala vôla fô raha dianay ho agny. Nankôry? Aiaiaiaiaia tegna loza antany masigna tegna loza kony izy magnanjany e za tokony dôko tegna fa voahifiny fogna e. Raha nankôry? Ah za tegna tsy tia tantara zany aminao e tsa za godogodaninah ke fô. Ke zegny moa tegna fadiam-baraha rô. Ah narô aza moemoe marigny za e fô za zany efa dignery maloto kony e. Karaha fa tambovoagna bôka izy ty ô. Aiaiai izy tiako rô tegna loza antany masigny ozy aminazy zay ko raha fa tegna grave e. Ah, zao izy e, anao aza misalasala fô ato ny tragno rakemba e, ao lakozia, eto salon-tsika, ao tragno fandrahoagna, ao tragno fandriagna, ke noho zany ampitovio amin'ny otry taminà tagny fogna zany ny tragno akato. Eka ge a! Eh eh, fampitoviako amy ty ty amiko agny avao ty atoankenany izay satria raha fantragno ao fa vali ao. Ya, tegna marigny zany fa za hitanao io managn'eritreritry andipody andeha hiasa satria ho tampitry ny congé zay efa somary lavalava nangatahigny zay fa anah eo mikarakara tokantragnontsika sady mahandro. Avy avy agny mba fa homagna va tegna. Eka, matokisa re fa tsy maintsy masaky iha moly bakagny. Ya, zay izy fa za fa izy eh! Eka, ao, nandeha iha henany. Ahoroko enta'e jiaby toy, hangala camion raho fa handesiko a Toliara agny fa holy raho. Ataoko ino ty lolomanty? Izaho zao nifitahiny lay drala batata koa tsy nimey aby, lo drala lo agnomby nivolagniko koa tsy nimey aby, angao fa ho foagniko jaka antragnony atoa, tsisy raha apoko nao tsy tsy bageda niviliany amiko toy avao, tsy mahalala rakemba baka ieo, engao fa foagnako aminjay jaka antragno atoa hangala camion zaho henandro, efa tsisy ako raha ty antragno atoa agny e, nifitahiny raho amy raha jiaby zay namitapitaka ahiky avao ty haloloany, toy tsy minahaly le maro azy ty zaho indraiky toy. Ela no any azy eo afindrafindra ty ampela baka amy atoa misolo misolo avao ela nanoa azy eo fa diran'andro fo indraiky toy. Veloma ry hare maro be. Oa Vesta! Ah, karakory? Azafady hely fa zay tegna misy raha koragniko aminà. Misy raha koragninao aminà? Hum. Koragna magnankory koa zany? An, ia volagno, anao zany totro hely malôha. An, koragna momba ino zay? Za aloha tegna mifona aminà Vesta tamin'ny raha jiaby nataoko tsy nety regny a. Za ne tsy mitagna alahelo aminao intsony za Caroline e! Fa za mbola mahatakatra anao magnano fomba ratsinao igny, dehors anao, tsy mipody koa ary tsy magnampody koa, fa isaorako Zagnahary donc hitako fa mipetrapetraka anao io, ary anao tsy mila mandafindafy lamba zany eky, ajanogno zay. Ambilao toroko ndray mandeha mivarotra lamba fa za tsy mirenireny ndraiky za mivarotra io fa midoka bazary fô. Ya! Sosiko zany koa. Tegna mifona aminao eky zah amin'ny raiky tô hagny, tegna mangataka famelan-keloko aminà. Raiky magnankory? Nga misy raiky tegna grave? Ya, tegna misy raiky mahamegnatra sady maha mangala-baraka e! Anao edy mahatakotakotra izy tô. Hum! Ino zay? Tsy zany baka moa, tegna by kibo zah e! By kibo? Raha zany anefa azoazoko onogno fogna anie raha zany Caroline a! Satria aho hitako anao mandrorandrora, avy ao mangatsiaka anah mandoa arô iagny, raha voanigny avy etoa aloanao arô, ke fanotoniagna raiky toa mila valiana. By kibon-jovy. Ke zany ka tegna fangatahako famelagna aminay. Tsy zany baka zy veste fa tegna by kibon'ny lemako za eh. Aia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 i Intolerable! Za tsy afaka hamindra fo aminao raha zany izy. Mandehana anao Caroline eh, tegna marigny zany eh. Mandehana anao mandeha am baba zanaka anao fa tsy mety raha za mitarime zany. Tsy hamela heloka anao mihitsy za am raha zany ary tsy afaka handray anao mihitsy. Oh! Oh! Ahahahaha azafady miala tsiny aminao. Tegna tsy mety. Wala veste aza tazany lah zaho izy Tsy fa mety, manambady tsy eh. mety na manambady izy egny na tsy manambady manaova doublage agny izy e. Tsy tafa zany. K'aiza koa toavana andeha aiza? Ah! Ka za tsy mandray na toravana anao na tsy toravana. Za zay koa fa manôra anao. Mandehana anao aorogno entagna anao fa tsy tsy mety zany. Fitiavako anao eto koa nagnambarako ny marigny aminao e. Ka za fa tsy magneky an'izany Caroline a, ny marigny volagninao natanjaka loatra. Za tegna tsy malefitry zany, tegna marigny. Mba tonia koa ny ologno jiaby azovy lala malefitry zany. He! Azafady aminao. Aô, handeha basy zaha. Azorina e! Na kofa avy avy ato toy agny vôla toy agny hividianana tsaky mipody ndraiky amin'ny tany misy tsaky agny hireventsika amin'ny hariva. Ya, tegna mila tsaky mahampy kony e! Tegna marigny kony fô nahazo vady vao antegna akao sady mbô afaka mirevorevo atsika mbô hely antragno ato fô tsika niany mirevo. Tegna fa elaela marigny antsika tsary nigiagiaka zay. Raha zah niany tegna mahalany e! Ah serious koa fa ela tragno oa raha fa fa tsy raha fa tsy migadra tô tonga de sokafiny fô oa ary koa marô kony hely amboniny ambony ciment rô oa agnivon-tragno losoa mahita Wala he wa wa ye maty zanak'emba Wa loso aiza be entagna anah jiaby tato maty za zagnahary Efa ny rakemba zalahy ehe kosina marigny. Ah gony nino moa ivotragno wa rô? Afa tsy hay aby kony rô io fô raha kipikipe hely tsara ao sasany andorany eh. Ana aza mimoehy, aza mimoehy anah fô maty eky. Ametao vola aminao igny rô. Oa, io ko rô vola antsakintsika e. Ary izy tondra ireo gony batata e. Oh, batata? Ia. Maty ny rakemba izy zalahy za zany marigny. Oye, maty. Maty za zany ihany e. Anapaka izy beky magnano zegny rô. Andraso loza kisikisako hely gony batata to. Anareo tegna masaky mimoehina amin'ny foaty e. Za rô hialanao e. Mbola za antotry ela aketo andinihako azy fo. Oe, oe, oe. Ah, Rakemba! Oe, Rakemba e! Matinao eky za ô! Ino ma Rakemba ningahy to? Mba mangingina edy rô. Kipikipeky amin'ny kiraro fôko ingahy to niany fa tsisy kepakepaky io e. Ody e! Ody ato! Ah, zany rô Rakemba nipody zany e! Ampidiro! Mandroso ô! Midira fa! Akory reo ato? Ah, Rakemba! Oa! Eh, tsy Rakemba e! Rakembakemba nino ma sy ty e! Ary na ino ma nagnino karaha poadingitry, karaha sesiky, ranomaso latsaka maso ndre mena, na ino mo raha nagnino? Eh, ela ny ela baka fô tofotro eke! Iteto nagnembahembahemba eto antegna tô e! Entagna tsisy, ndesin'ologno, natin-dRakemba. Tsy haiko e na nanikembakemba na natin-dRakemba fa raha diako zeto tô ndeha hingala vôla, zanakatsika hianatra amin'ny université hafaka baka. Ah! Zay mbala tsy handiniky zany moa hitanà zay raha mahazo za. Entagna jiaby tsisy eke! Afa batata rô dy rô izy koa ndesina ndreky indesy fô. Ke zahay atô zany andefitry lava magnantô fô am raha magnani. Eh anà koa mbala tia zah magnantô midôha fôko moa batata io fôko andrahontsika. Ody! Ody ô! Ah! Mety zany dôko rakemba ny pôdy zany koa eh zany tegna izy eky to. Ah! Tonga de midiry eh! Manahoana daholo? Ah! Rakemba! Ah! Ah Josephine! Afadaka alefa kolony koa lasy ke! Ary aiza daholo ny entana tato an-tranonao tato e? Zany ma raha ho ana ino ky? Efa vehivavinao zao no naka an'ireo. Za aloha dia tsy te halala e, za zao mila vola. Zanatsika afaka BEPC a, tsy maintsy mila vola aho. Zay. Vola, vola ihany nenaha. Ah za mbola tsy hieritreritra izany vao manà raha jiaby an-tragno ato tsisy ekeke ino vola agnamekena ke. Mandigny malôha atsika e fa mbola misy problème vadintsika e. Ody! Ody e! Mbô tegna izy eky dôko zany Andriamanitro ô no rarakemba zany Ary tonga de midira anao. Voila! Nalaly karaha tragno tao e! Andeha nino koa e! Maty zalahy za tô niany e! Karaha feno olo a! Ary karaha fa geda koa bokonà Caroline. Ehe! Samy niarahagna nagnano izy tao e! Andeha hangala vôla zay tanà i. Andity raha o! Zah nitokava nivadika avy aminà fogna. Ah! Agnisan'ny le bala midôkôke koa na dikan'izany e! Fa vôla ato tsisy, entagna tsisy taraze i barakay. Eh eh ela agnela eky na le marona mo voa valise mena eky na ndraiky mbô nafay anah fogna. Ody ato ô! Ah! Zany tegna mbô fa izy eky zany eh! Ah tonga de ampidiro izy bako. Izy ndreky rô metisy karana e. Ino koa ry? Eh metisy karana aky. Za moa tsy mahazo mandroso an-tragno. Eh izy koa na ho hizara an-tragno ato manjary miditry fa moa koa hitataky vôla raha koragnina afa mimpidana laigny nekeo eh. Moa karaha manjary sy magnaboly agnatin'ny tragno to. Ela boka nagnanaovanao azy voavalizy mena kena ndraiky. Izay koa namena za lecteur igny mbô nampodiko te mbô nisy lecteur hely ena. Ary ino koa mbola ampidiananao atao? Moa! Gedeky bokonà io e! Nafeonà fô raha natany le marônà e! Ana zeboka antegna la voaly ty rahagna. Moa! Natragno fa nanjary sy magnaboly, tsy ho ela andisa le geoe feky re jiaby. Zao izy le maro e! Antony diako tô, tsy mila raha maro aminà. Dimialignena hamesa tô fa za hody. Zao raha ambarako anao e! Aza mifankalefaka tsika tô, aza fanihitihy eky fô. Afa samy miaritry raha mahazo azy. Fa fandiferako farany aminà fô ndraiky mba fagnomezako voninahitry anà, alevo batata io agny, ndeso avidio agny, vôlan'igny ndesinao aminareo agny. Zay! Nafeonao eky baka raha navoana ndraiky voa valise mena hum! Kaiky moa vaiavy aby re vaiavinao aby sady le maro vady no le maro zanaka hum! Nafeonao feky valise mena i! Aiza moa velohany amin'izy tô ô! Isa isa iha i! Ma! Ngiako anao e! Veloma e! Ary enao mbô fa firy e na mivôlagna zany tsy enah farany. Za tô tsary tao e! môramôra anà zany famaly amin'olo lefaka igny. Avy eo koa e, mitodika aminà tsara za i papa. Za mbô te hagnanatra anà hely amin'ny alifahagna jiaby vitanà zay. Mbô hôka eky e, hôka. Mbô zahavo hely mafy nagnamengatra anà ndre kô mitodiky firy eky vaiavy an-tragnontsika akato. Mbô firy eky mamakeliko nefa na za fa malaigny hitodiky akagny. Araiky amin'ny bikibo teo igny hôvahôva vavy igny tsy haiko afaka BPC zegny zanany. Za zany tegna malahelo e. Malahelo ana mbô miovà eky fa tsy manjary fombanà io e magnala baraka. Ary anà io kony e, tsao na mihevitra enao io kony tsy ho tanora lalandava mahay hantitry, bôkonà io mbala ho latsaka. Sady anà ze i papa manomboko niany hijaly eky. Hifototry aminà aby karaha natana vaiavy aby re. Ma za zany kony ketraketraka ke. Eh zanako ô, isaoragna anà mbô nahatsapa nagnanatra zah hiadanà mô. Tegna vokatra ny nata marigny zany izy eto ke. Tsy hagnano eky ary miôva le maro manomboko niany. Fa ny raha tegna mampalahelo zah ziketo io ary tegna mampiasa saigny zaho, asa mbô zôvy aminare zike io edy mbô tegna hafaka hidôhako mba hangalako fôtsa rabe ny hamilômako tegna. Ary akôry zany mama tsy raisinao izy? Anah raha ohatra koa miova amin'ny alifahagna anah re, ivoana aby raha jiaby avy ena araka mandeha mivavaka mandeha. Tsy magnino zany fa resiko fonogna anah. Enao aloha raha mahavita mipetraka any Antananarivo a! Mety raisiko ihany sady any tsara ny fiainana tsy ohatran'ny aty. Enao zao sady tsy ambony tsy ambany ohatry ny lohalika alika. Zao tsy manana, tody tsy misy, ny atao no miverina. Ma za taoko ny mbô gony e za ze tany misy anah fô misy zaha. Pe, teny ibodehana eh! Efa eky le maro manomboko ze.